Dia faly manolotra ny arahaba indray tompokolahy sy tompokovavy. Hanomboka miha-matanjaka ny varatraza eto Madagasikara manomboka rahampitso izay hanaratsy ny andro ny amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Mandritry ny fety kosa dia hahery dia hahery ny rivotra any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy, ny aty amin'ny faritry ny afovoantany ary any atsimo andrefan'i Madagasikara any. Toy izao manaraka izao kosa ny antsipiriany amin'ny toetr'andro ny tombantombanana ho amin'ny rahampitso faha 25 ny volana jona 2016. Hanorana malefaka ny morontsiraka atsinanana iray manontolo amin'ny rahampitso tontolo andro. Hisy kosa ny erika manify ny ilany atsinanana Analamanga sy Vakinakaratra. Ho lalovan-drahona indrindra ny amin'ny vao maraina ny faritra Diana sy Sofia ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy fihetsehany kosa ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina. Valo hatramin'ny 12 degre celsius izany. Ho antsika ety amin'ny faritry ny afovoan-tany, ho any amin'ny faritry ny morontsiraka kosa manodidina ny 15 hatramin'ny 21 degre celsius. Tahaka izany ihany koa, tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tolakandro, 33 degre celsius no mafana indrindra hitantsika hatrany any amin'ny faritr'i Betsiboka iny. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany 18 hatramin'ny 19 degre celsius. Dia raha hivoaka ivelan'i Madagasikara indray ianao any ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan any. Tahaka izay ihany koa ao Johannesburg. Ahitana orana malefaka any Paris. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi. Ny faritr'i Bangkok no ahitana oram-baratra. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina antsika indray dia toy izao manaraka izao no voatombatombana. Hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Seychelles sy Comores. Ao Saint Denis ahitana orana tandrifin-drahona malefaka ary ny faritr'i Port Louis dia andrahona ny andro. Dia izay izay indray no mamarana ny météo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao ny tenako ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.